Faly miaravantsika mpanaraka ny fandarana teny velona indray tratra ity andro anio ity. Sotran'Andriamanitra isika no ny amin'izany. Ny ten'Andriamanitra izay ho torina amintsika androany dia ny Luka 7 dia ndiny faha 1 ka hatramin'ny andiny faha 2 izay anehoan'i Jesosy ny fiantsoam-pitiavana mba hanarahana ho azy ary miandry izy raha tokony hamaly tahaka ny mpaminany fahizayana hoe ity aho iraho aho inoko fa hamaly ny anso ny tompo ianao ka tena hanaraka azy amin'ny ampianana rehetra. Dia voninahitr'Andriamanitra izao ten'Andriamanitra izay ho zaraina amintsika izao. Vavaka asika toka tsenany tsy sotranao Jesosy mbola menao lahady azaonay mihainy teninao indray afaka hiara-latabatra aminao koa avy fanahy masonao tena hiteny anao mba azaonay mahafantatra ny asaribidin'ny fanarahana anao ka tsy hiala fa tena hanaraka anao tokoa izay mandra-patapitry ny fofinainay amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ten'Andriamanitra voalahatra ho anjarasika dia ny Luka 7 ny 9 ka 20 ka hatramin'ny 2 faha 20. Luka 7 ny andininy faha 1 20 ka hatramin'ny andininy faha 20. Izao faky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Rehefa tonga ny fotoana ampiakarana an' Jesosy dia niatrika akany Jerosalema izy ary nandefa iraka aloha azy izy dia nandeha ireo ka niditra tao amin'ny vohitra anankiray izay any Samaritana amboatra ho azy fa tsy nandray azy ny olona satria nandroso toa ho any Jerosalema izy ary raha hitan'i Jakoba sy Zaona mpianany izany dia hoy izy tompoko tianao va raha hiteny zahay mba hisafo milasaka avy any an-danitra andevona azy fa izy nitodika dia niteny mafy azy dia nankany amin'ny vohitra hafa izy ary noho ny nandroso teny an-dalana izy dia nisy anankiray nanao tamin'i Jesosy hoe hanaraka anao aho naiza aleanao fa hoy Jesosy taminy ny amboalo manandavaka ary ny vorona manidina manana fialofana fa ny zanak'olona tsy mba manana izay hipetrahany lohany. Ary izy tamin'ny anankiray koa manaraha ahy fa hoy kosa izy tompoko aoka aho aloha handevina ny raiko fa hoy Jesosy taminy aoka ny maty handevina ny maty ao aminy fa ianao kosa mandehanaka mitoria ny fanjakan'Andriamanitra. Ary hoy ny anankiray koa tompoko hanaraka anao ihany aho fa aoka aho aloha handeha hanao velomany ao an-tranoko fa hoy Jesosy taminy tsy misy olona mitana fangady tarihina ary miherika ka miendrika ho ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ray masonao manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao amin'ny fahamarinana amen. Ny andininy faha 9 no heverina ho tena zava-dehibe indrindra ao anatin'izao ten'Andriamanitra zao dia ny tenin'i Jesosy hoe manaraha ahy. Ny tena holazaina amin'izany dia tena ilay antsom-pitiavana ataon'i Jesosy ho an'ny mpanoty. Antsom-pitiavana. Tsika rehetrarehetra koa dia nitenenan'i Jesosy an'izany hoe avia hanaraka ahy. Efa nanaiky matotonga kristiana ny hanaraka azy
ka noho zany dia faly isika manana izany Jesosy tia miara mandeha amin'ny mpanota izany. Io ny tena zavatra sarobidy indrindra. Jesosy miantso ny mpanota hiara miasa aminy. Ny dikany hoe manara dia Jesosy no eo aloha fa ianao atao fara. Tsy vitany atao fara ianao fa zay lalana alehany no alehanao. Araho izy eo aloha izy no kapiteny. Dikany hoe manara Jesosy ny kapiteny ny fiainanao, Jesosy no voalohany amin'ny fiainanao, Jesosy no manapaka amin'ny fiainanao. Fiantsoana alahady ny fiantsoana koa ty azo ilazana anty alahady ety. Anso ho amin'ny famonjena voalohany mizara roa tsara ny fiantsoana anaraka an' Jesosy, handray ny famonjena. Avy eo antsoina hanompo indray mandeha koa ianao. Rehefa avy eo ny olona nahazo ny fiantsoana ao amin'ny famonjena ka voavonzy tahaka antsika efa vita batisa dia antsoina koa hanompo ianao. Zay le fiantsoana izay lazain'i Jesosy hoe manara mba handray famonjena, manara ahy mba hanompo rehefa nahazo famonjena. Ny fanontaniana mipetraka dia olona manahoana ny olona nantsoiny Jesosy handeha anaraka olona manahoana? Ny be voninahitra ve, ny manampahaizana ve, ny tsara tarehy ve? Raha ny tsara tarehy fidina dia tsy lany misy zay raha mifanompoana. Fa mazava ny tenin' Jesosy amin'ny Luka 5:12 hoe tsy avy antso ny marina fa ny mpanota mba hibebaka no antsoiny. Paoly amin'ny Korintiana voalohany 2:4 sy ny manaraka dia mazava hoe ny adalo amin'izao tontolo izao no fidin'Andriamanitra ampamenatra ny endry. Fa ny mpanota maloto very no fidiny amboariny ho tonga olona vaovao ho iraka solon'ny Kristy. Ka na Paoly apôstôly mpanenjika sy namonin'ny kristianina aza ho tonga olona mpizara fiainana sy fahavelomana. Ary ny mpaminany raha nantsoina ao amin'ny Isaia 4:9 manontany ny tompo hoe iza no irako ary iza no andeha ho irakay. Dia namaly Isaia mpaminany hoe nity aho iraho aho. Io koa ny tokony valitentsika amin'ny fanompoana maro samihafa atao amin'ny fiangonana, nity aho iraho aho. Misy tanjona kendren'Andriamanitra raha miantso Jesosy amin'ny hoe avy anaraka haninona, hanaraka haninona. Fa voalaza asika teo ny hoe handray ny famonjena dia avy eo hanompo. Avy eo amin'ny fanompoana maro samihafa na atao amin'ny fiangonana, ny korala iveran'ny fiangonana, tafika masina, diakona sy ny sisa, hanompo ny fiangonana. Fa misy fomba ilazana izany ao amin'ny Jeremia 1:15 rehefa nantsoiny Jeremia nantsoiny Jehovahandriamanitra ho mpaminany hiara-miasa aminy dia zao no mission napetrakiny. Zao no teny Jehova tamin'ny Jeremia: indro izaho manendry ianao zao andro anio zao hanampahefanao ny firenena sy ny fanjakana, hanongotra sy anjera sy andrava sy androdrana ary anorina sy amboly. Handrodana ny asan'ny maizina rehetra fa amboly zavatra vaovao dia ny fiainana miaraka amin'ny Kristy Jesosy. Inona ny fikendren'Andriamanitra, inona ny objectif ny raha miantso olona ho mpiara-miasa aminy izy? Inona no manesy manosika azy hifidy na hiantso olona anankiray? Voalohany ny fitiavany sy ny famindram-pony, hiara-miasa amin'ny mpanota. Zay ny antony manesika azy. Tianao izy, tia hamindra fo aminao izy, andova lanitra ianao. Tiany ianao mba ho an'ny tenany, ho azy, ho zanany, ho tonga mpanompo mahatoky. Manavaka anao amin'ny maro izy ho tena ho azy tokoa fanavahana manokana. Alain'Andriamanitra ho an'ny tenany ho fananana tanteraka ary ho iraka solon'ny Kristy, ambassadeur. Ohatran'ny Madagasikara dia manana ambassadeur solo tenany firenena malagasy. Ianao dia ambassadeur any lanitra. Raha antsoina ianao dia zao ambassadeur any lanitra. Ianao hiara-iasa aminy amin'ny fiainana manontolo. Sy izany ihany fa mahafinaritra ny tenin'ny Petera apôstôly amin'ny Petera voalohany 2:2-5 zao: fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona,
firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, hilazanareo ny hatsaran'ilay miantso anareo, hiala ho maizina ho ao amin'ny fahazavany mahagaga. Firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba ilaza ny hatsarany, irahina zany ianao mba ilaza hoe tsara Jesosy, tsara Jehova. Hoy ny soratra masina sambatra ny olona zay mialoka eo indrindra no iantsonanao hilaza ny hatsara ny famonjena vitan'i Jesosy sy ny zavatra omeny ianao zao fiainan'izao sy ny mandrakizay. Ny texte tsika dia misy sokazy olona anankiroa, ao ny nandany ansa avy hatrany sy nandray an'i Jesosy, ao ny te hanaraka an'i Jesosy, ao ny antsoin'i Jesosy hiaraka aminy rehefa manda. Ny voalohany dia ilay tanàna Samaritana zay nandrany Jesosy ny mpianatra eto hoe ndana masiny Jakoba sy Jaona, sao dia afaka mandray antsika ny tanàna Samaritana io. Dia tsy niraisiny mialamainy, tsy niraisiny ty tanàna Samaritana ity andiny fahatelo amby 20. Eo izy Jaona sy Jakoba rehefa niverina tamin'i Jesosy hoe tsy niraisiny zay ka tianao ve raha iteneninay io tanàna io andasaka avy afo avy any an-danitra andevonana an'io. Misy tantara anankiray ny tsaroan'ny Jaona sy Jakoba amin'ny eo ny tantarany tanànany Sodoma sy Gomora, zay tsy nandray an'i Jesosy feny fahotana ny tao. Tsy Jesosy ny angaviany hoe andasa ao fa zahay ozy. Zavatra voalohany dia zao no hoe tsy mbola fantatry ny mpianatra fa ho an'ny mpanota ny natongavana. Ary andro ny famondram-po sy ny fahasoavana, ny andro mpahatongavan'i Jesosy tsy avy anameloka na handevona itsoro tahaka ny Sodoma sy Gomora, fa izay fa maty ho an'ny mpanota mihitsy azy mba hananan'ireo Samaritana reo fiainana. Zany natongavana. Hitantsika tsara ny tantaran'ilay vehivavy Samaritana, nanana vady maro samihafa zay andresahan'i Jesosy nibevaka zany vehivavy zany. Ho an'izao tontolo zao mihitsy ny famonjena, ka io famonjena universel oentin'i Jesosy io no tsy azon'ny mpianatra ka rehefa sy nandray dia tena niteny izy hoe levony io Jesosy. Tezitra Jesosy moa amin'izany fomba fisainan'izany zay isy fiteniny gasy zay matetika hoe zay tianà mba tiako fa zay mankahala anà dia halako. Fa ny fampianaran'i Jesosy zany tiavany fahavalinao ary mivavaha an'izay manesaka. Zany no didim-pitiavana ampianarana. Misy antony ara-tantara koa mahatonga ny Samaritana tsy nandray satria ny jiotry tsy mahazo mandalo amin'ny tanàna ny Samaritana fa tanàna jentilisa ny fiheverana azy ka maloto. Ny jiotry moa rehefa mivoaka fampikasitra amina jentilisa fotsy dia sasana tsara ny tanana mandro rehefa tonga any an-trano. Maloto hono. Dia tsy mandalo amin'ny tanàna ny Samaritana io izy. Dia zarana Petera sy Jakoba sy Jaona raha tsy tafiditra tao. Ny jiosy moa assyrianina mety isy jiosy izy io tamin'ny 721 dia nitafi ny fanjakana assyrianina ny tanànan'i Samaria io resy. Rehefa resy naisorony tao daholo ny vatan-dehilahy tao Samaria, nentiny tany Assyria, nalainy ny vatan-dehilahy Assyriana, nampanambadiany vehivavy jiosy tao Samaria, dia mety isy assyrianina zany ny mponina ao Samaria ka tsy jiosy madio intsony. Noho izany dia io ny antony anankiray sy nandraisan'ny tanàna zareo tao Samaria andro zareo. Nefa io koa no antony anankiray koa zay nahatonga ry Jakoba sy Jaona hoe sy levony any tanàna zay Kristony. Kanefa Jesosy dia tonga ho an'ny olona rehetra na jiosy na jentilisa ozy Paoly tsy misy baribariana tsika tiana ho an'izao tontolo izao. Hoy ny Jaona 4:5-10 natongavany mba sy ho very izy ka hanana fiainana mandrakizay. Aza tia toesaina mamaly faty, mamaly rasiny rasy, fa valio soa ny rasy izy ny soratra masina arak'izay nahatezitra an'i Jesosy ny teny mafirito mpianatra rehetra. Fa misy ny andiny ny fahafito amby 20 zay hoe nisy lehilahy rehefa avy eo te hanaraka ny teo zany dia nanda. Hitantsika hoe inona ny zavatra mahatonga ny sasany manda amin'ny andininy manaraka eo. Anaraka anao hoe Jesosy ozy naiza alehanao dia nivaly tenin'i Jesosy ny amboaly manandavaka ary ny vorona manidina manana ny fialofana fa ny zanak'olona tsy mba manana zay ametrahany loha. Fa tena miasa ingeo izy miaraka aminazy sao varena amin'ny fahagagana satria efa naharereny laza ny fahagagana ataon'i Jesosy hoe hanaraka anao koa. Ny sasany moa dia hoe nahita ny mofoka voky no ahitanareo anao Jesosy. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe
manaraka an Jesosy amin'ny inona ianao ny teana ranao an Jesosy. Io zany tena fanantenana goavana. Zay tsy nivela ary ny filazantsara eto. Tokony toy zany Jesosy hoe teanaraka na amin'ny inona moa ianao. Lio kariery moa nresaka n'ity texte ity dia tsy misy anadiadiana mazava. Te haninona, inona ny zavatra tianao atao angato. Tokony zay natao Jesosy. Mofo ve? Fangakana ve? Sa tena mitady an'ilay fiainana manak'izay. Io no tena zavatra lehibe. Ary mametra-panontaniana amin'izany koa isika hoe tonga ato haninona aho. Zany nataony Jesosy tamin'ny Jiosy. Izaho inona ny dianareo any anefitra. Izaho volo taraoziko zao ny rivotra va. Satria izaho nampanao-batisa tamin'izany fotoan'izany. Fa raha izy tena te hiaraka amin'ny Jesosy tokoa, hitady fiainana ianao, sambatra. Raha izany tokoa na manatin'ny fiainantsika, ny antony ivavahantsika dia ny ananantsika ilay fiainana ao amin'i Jesosy. Manaraka ho azy ny sisa rehetra. Fa saingy mampalahelo dia misy antokony olona roa na olona roa nantsoiny Jesosy eto dia tena nandavy zany izy. Eto dia misy lohateny atsangatsika janan-kevitra ny hoe mafoy ny zavatra rehetra ny manaraka an Jesosy. Mafoy ny zavatra rehetra ny manaraka an Jesosy. Tsy manana izay andriany lohany ny manaraka an Jesosy. Marina fa tsy maintsy mba miala sasatra ihany sika ary nitenen'i Jesosy ny mpianatra rehefa sasatra hoe matoy araka miala sasatra vao niataka kely Jesosy mivavaka dia niesina amin'ny mpianatra côté ery indray mitorabato eo amin'ny 100 mètres eo. Mihevitra ry zalahy, avy Jesosy mivera. Fa matory ianareo ry zalahy. Adiny tsy ampy adiny ray zay ny atahako teo mba nivavaka dia nareo tsy mivavaka mipetrapetrako matory ianareo. Eny ary matory eo Jesosy ka miala sasatra fantany fa tsy matanjaka sika. Hitan'i Jesosy fa malemy ianao fa saingy dia tena manolotra ny fiainanao sy ny herinao misy irantsika zay hoe ry Kristy io mpanjakako, ny foko, ny androko, ny heriko, ny volako. Aninona izy zay ira? Omeko anao, omeko anao. Mafoy ny zavatra rehetra. Ny andiny fahasivy-dimampolo nefa tsy zany ny zavatra mitranga. Manara ho Jesosy tamin'ity olona anankiray ity, tsy voalaza ny anarany. Ndeny fa dia fokosa izy tompo, aoka aloha handevona ny raiko. Aoka aloha handevona ny raiko. Io Jesosy namaly taony, aoka ny maty handevona ny maty ao aminy, fa ianao kosa mandehana ka mitoria ny filazantsara. Fa n'izay mandika vilana an'ity dia hoe rehefa maty ny dadanao aza mba mandevondevona zany, mbola izy faty avy efa maty dia maty. Tsy zany. Karakarao tsara raha sendra maty ny ray aman-dreny. Taovo ny fomba rehetrarehetra. Fa ny zavatra tian'ny tompo lazainy eto tsy ny rainao no numéro 1 amin'ny fiainanao fa izy Jesosy ny voalohany amin'ny fiainanao. Jesosy no ahitanao an'io rainao io. Jesosy ny voalohany fa tsy ny ray na ny reny na ny vadina ny zanaka. Efa hitan'i Jesosy ny fony te-handa. Excuse hoy isika aty. Sy te hanaraka an Jesosy izy, inona ny excuse? So ihany raha fa maty dada, anaovana excuse. Mpifirantsika mahafinaritra ny ira 7:7 zay mitendreny ray aman-dreny katekista teo hoe inona reny atakaliko an Jesosy zay mpisoloko ny zavatra zay omirasianao. Averiko fa tiako ira io. Tsy misy atakaliko anao Jesosy amin'ny fiainao satria raha manana azy manana ny zavatra rehetra amin'ny fiainako manontolo. Ny andinin'ny faraka ambinipolo ary iny anankiray koa natsoiny Jesosy tompo hanaraka anany aho fa aoka aloha handeha hanao velomany ao an-tranoko. Ao an-trano tamin'ny filazantsara teo moa dia ny hoe vao napakabady aho zasy aloha fa misy vady vaovao vo azoko ao fa anao ve atakaliko ny vadiko ianao. Ery ianao Jesosy fa tsisy toeranao aloha aty. Sasany vao nahazo ombony natakalo iany Jesosy zay natonga antsika ny fidiny inona zay no atakalo. Nahazo omby aho. Mbola manana lanja ny omby toy zay Jesosy. Mampieritreritra zany. Sisa. Ianao sao dia tsy Jesosy ny loha laharanao amin'ny tokantranonao na amin'ny fiainanao ka raiso Jesosy ho kapiteninao fa
aza ny zavatry nyzao fiainan'izao no ataonao voalohany. Ilaina ny zavatra ao fiainan'izao, ilaina ny vady, ilaina ny ray aman-dreny, ny zanaka, ny trano, tena ilay sika io. Fa Jesosy aloha izay miteny hoe kasao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany dia anampy ho anareo zavatra. Omeny anao ange io hoe fa ataovy aloha izay anananao an' Jesosy, mahafoy ny zavatra rehetra. Fa sindrian'i Jesosy fa raha tsy mahafoy ny zavatra rehetra ianao dia tsy mendrika atao mpianatry Jesosy ianao. Zao ny voalaza ny Luka 9:20 ny 9:7-8. Ary toy izany koa ianareo i Jesosy rehetra izay tsy mahafoy ny zavatra rehetra anananareo dia tsy azo ekena ho mpianatro, tsy ekena ho mpianatro. Ny Luka 9:7-8 ara dia mbola ampian'i Jesosy raha misy manaraka ahy ka tsy mankahala ny rainy sy ny reny sy ny vadiny sy ny zanany sy ny rahalany sy ny anabaviny ny ainy koa aza dia tsy azo ekena ho mpianatra. Tsy hoe mankahala zany akory dia ariana fa mametraka an' Jesosy ho ambonin'ny zany rehetra zany an' Jesosy ary manolotra izany ho fananan'i Jesosy. Jesosy no mibaiko azy fa tsy ireo no vaty misakana anao. Tsy anaraka ny tompo dia mametra-panontaniana ihany Petera moa saisay hoe ono a Jesosy za efa nafoy ny zavatra rehetra nanaraka anao, inona mba ho azonay ty moa? Ty toko 7:7-8 misy an'izany dia ovakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Dia namary Petera ka nanao taminy hoe ino za efa nafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka anao, inona ary no azonay Jesosy? Fa hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina tokoa fa rehefa mbia amin'ny fanavaozana ka mipetraka eo amin'ny seza fiandianana voninahiny ny zanak'olona, ianareo koa izay nanaraka ahy dia hipetraka amin'ny seza fiandianana 12 ka hitsara ny firenen'ny Israely 12. Ny 9:7-8. Aiza rehetra efa nafoy trano, rahalahy, na anabava, na ray, na reny, na zanaka, na tany no ny anarako dia andraiza toeny ka andova fiainana mandrakizay. Tsy mora ny fanarana an' Jesosy kanefa mino ao firatariny fanan'Andriamanitra ianao ny fanarana azy dia ahazaka izany ianao. Paoly apôstôly moa dia miteny misy hoe ataoko taimboraka ny zavatra rehetra mba hahazoako an'i Kristy. Zany ny tenin'ny apôstôly Paoly zay lazainao amin'ny Filipiana 4:7-5. Ataoko fatiakoka, ataoko taimboraka ny zavatra rehetra mba hahazoako an'i Kristy, hanaraka an'i Kristy. Sarobidy zany fanarana an'i Kristy Jesosy zany satria raha manaraka azy ianao dia izy no miafeno ny fiainanao na ara-tena, na ara-tsaina, na ara-panahy. Ty fiainana ty ary ambony amin'izany fiainana mandrakizay ary irahiny ianao ho mpitory ny filazantsara amin'izao tontolo izao zara ilay fiainana efa voarainao koa tahaka ny rainy hoe irahiny ianao hitory ny filazantsara ny fahizakana satria efa nandray maimaimpona avy amin'i Jesosy dia mizara maimaimpona koa. Voninahitra ho an'Andriamanitra ny asana ka ny fanahy masina zay fahazo hatramin'ny taloha indrindra ko mandrakizay vavaka isika. Ndera sy mankalasa ary manome voninahitra anao zay ry Andriamanitra rainay ny an-danitra ny fitiavanao sy ny famindram-ponao. Mbola mahatoy izao anay, miantso anay mpanoty ianao, amboarinao tefenao nefa koa Jesosy ao maro ny mandanao ary zay ary indraindray dia mbola misy fandavana ny alalany tsy fahatanteranay maro samihafa. Mpianaro zahay ahy anaiky ary hanolotra ny fiainanay manontolo, hanompo anao mandrapatapitra ny fofinainay. Saotra Jesosy, amen. Raisoa ny fitahena ho aminao rehetra ny fahasoavan'i Jesosy tomponsika sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy ny fombonana fanahy masina hatramin'izao koa mandrakizay, amen.
Iti, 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 irahu ateso.